Mbola tsara antsika jiaby zegny, mbola magnaraka tsy tapaka ny programme ty ato. Mbola namanao Thierry Titan zegny ty andeha hagnazava raha aminao niany zegny. Ke raha andeha hazavantsika niany zegny, antsika andeha hagnazava ny business efatra zegny azo atomboko zao de zao na dia mbola tsy managna montant d'argent zegny. Raha ohatra ka anao zegny mba te hidriky agnatin'ny business zegny, ataoko fa fotoana zao ty azo hitanterahanao ny business tianao andeha tsaboina zegny. Ke izy ka mbala voalohany zegny anao zao ty agnatin'ny programme ty ato, atokisiko anao s'abonner, avy eo zegny i-cliquer notification anao fa misy igny za mizara vidéo magnaraka zegny mafa tsy tara zegny anao. Donc zegny ndraikindraiky minapotaka tonga de fa izy zay ary fa mbô zegny atsika fa lasa atsika. Ny business voalohany zegny ny fampianaragna mihira zegny, safe izy ka azontsika onona baka amin'ny fotoana misy amin'izao fotoana zao ty zegny, olo jiaby zegny presque mankatia hira. Donc zegny ataoko fa izy koa anao zegny managna traikefa zegny, managna traikefa amin'ny fampianaragna hira zegny na amina musique zegny, kila raha hainao zegny amina musique, na gitara zegny izy io, na orgue zegny izy io, na karazagna jiaby, karazagna jiaby amin'ny hira zegny, ataoko fa fotoana zegny zao ty tokony andraisanao andraikitra malakilaky amin'ny fampianaragna i raha zegny. Avy eo zegny mizaha système zegny anao andeha azahoanao ny mpatraka ny raha ilainao zegny agnatin'ny raha zegny. Ny business faharoe zegny ny fampianaragna mahandro zegny. Ny fampianaragna mahandro izy ka azontsika onona baka amin'ny fotoana zao ty zegny, presque olo jiaby zegny tia hanigny, presque olo jiaby zegny tia hanigny. Donc zegny izy ka anao zegny managna traikefa mahandro zegny ary mahay mampianatra olo zegny manomboka zao ty, ataoko fa fotoana zegny zao ty tokony hitsaboananao i raha zay, fa maro zegny ny olo mitady ny olo mahay mahandro. Ary izy ka anao zegny agnisan'ny managna traikefa hafa kokoa, tsara kokoa zegny tiako volagnina eto amin'ny fandrahoagna zay zegny, ataoko fa agnisan'ny olo ilaigna zegny anao, ary maro zegny vola misirikily amina hanigny amin'ny fotoana zao ty zegny. Izy ka lava tragnon'olo zegny tsy maintsy mitady hanigny hohanigny, ke izy koa ninao zegny tegna tsara, ataoko fa androso zegny ny business tsy aboenao eo zegny. Ny fahatelo zegny ny fampianaragna mitaly zegny, satria hitantsika fa presque viavy jiaby amin'ny fotoana zao ty zegny tia lamaody. Donc zegny izy koa anao zegny managna traikefa mitaly zegny ary magnano zay mampiavaka anao zegny anao eo zegny, ataoko fa azo revenu bebe kokoa zegny anao amin'ny fomba fitaliagnanao zegny amin'ny business tsabonao mahakasiky ny taly, satria fa misy zegny ny momba ny coiffure, fa ny momba ny taly zegny agnisan'ny mbala vitsy amin'ny fotoana zao ty zegny. Ataoko fa raha ohatra ka anao zao ty zegny na mbala jeune na efa na hoe de miramamy na koa efa zokinjokiny manana traikefa amin'ny taly zegny, ataoko fa tsy tara zegny anao na de mbala tsy managna atao enti-managna zegny andeha hamorogno business. Fa ny raha volagniko izy tsara kokoa zegny ahaizanao hoe ino mampiavaka za amin'ny raha tsaboiko ty, satria raha mikoragna momba ny business zegny atsika, ny olo araiky zegny tegna mahafehy izy, ary ny olo araiky zegny tegna mahay mandray client, ary ny olo araiky zegny mahay mikoragna zegny, izy no andrafitry lay business ary izy zegny afehy lay business. Fahefana zegny ny fampianaragna teny vahiny zegny, tsy mifidy zegny izy io, kila teny vahiny hainao zegny, raha ohatra ka hainao zegny karakory atao mampianatra izy ary managna système zegny anao entinao mampianatra izy amin'olo zegny, tokony fa vo fotoana zao ty tokony andraisanao andraikitry, tokony hitsaboananao i raha zegny. Zay zegny ny azontsika naroso tamin'ny alagany izy ka nikorandra taminao zegny ny raha nazavaiko teo zegny. Avy eo zegny rasy amin'ny namanao agny zegny, tsao fo zegny mba misy namanao agny mividy raha ty toy ny toy ny raha tsaboiko fo zegny isaka ny vidéo mandeha zegny za toujours mamela lien zegny miaraka amin'ny vidéo karaha ty. Isaka anao zao ty zegny amin'ny Facebook zava fa misy bouton zegny ambadika hoe plus d'information zegny, zava ao fa atoloko antsika zegny lien io ho an'ny zay olo mba to être entrepreneur mpagnano business indrindra zegny mba tia koa zegny magnampy ny hafa karaha ohatra ataoko zao ty zegny, ataoko fa ninonao zegny izy io amin'ny magnaraka tsy misy mbalana olo tia vita zegny ty. Peace.